Miongy ny tany. Mitamavo mikarainkodrainkona ny ahi-maitso fahiny. Tsy namoa intsony irony hazo mpanome tombon-tsakafo. Izany rehetra izany dia satria lao monina ilay rano mpiantoka ny aina. Vera anelanelany toa kaka noho izany ireto vahoaka maina tenda fa ny lanitra ray tsy nandrotsaka ny andony intsony, angamba tezitr'ireo zanahary. Ary ny tany reny ihany koa dia nanidy ny loharanony, angamba vinitr'ireo vazimba. Raha kapohina hono ny tarondro mibetrobetroka, raha kasihina ny bibilava mitsifotsifotra, dia torak'izany ihany koa raha olombelona fa raha sendra izay mangidy tsy telina dia maneho ny toetra ratsiny. Tsobo-dranon-dRamiangaly hoy ny Ntaolo izay, ka raha marivo itsobohana fa raha lalina kosa ihemorana. Dia tahaka izany ny olombelona fa raha tsara ny andro dia any fiarahamonina, fa raha ratsy kosa ny andro dia samia tompon'ny tenany. Tonga tsy nantsoina tahaky ny kintana ary rafiavonavonana sy rafitiavan-tena ka zary nanao tongolo maimbo kely ny tanàna. Iray ihany fa mihasikasina. Vavolombelon'izany indrindra Ranokombe. Fa iza moa Ranokombe? Tonian'ny fahendren-drazana izany rangahy izany. Ela nihetezana ka lava volo, mpiandakana ka mahalala rano, mpianala ka mahalala hazo. Raha ny filaza dia toa velona 1000 taona Ranokombe, ary isan'orin'ny vazimba nonina voalohany teto an-tany izy. Izy noho izany no vato namelan-kafatra ka mijoro raha mbola tsy solatra. Nandalo teo an-tanàna ary Ranokombe fa reny nandingana ny vohitra nilazan'Antanavo fa izany no anaran'ilay toerana. Reny tamin'izay fa hoe Nolazoiny hetaheta ilay tanàna ka nampisara-bazana ny mponina ny tsy fisiana. Indrisy fa nanafina ny kely ananany tao an-tsiny ireo izay ambinina fa tsy mba nandala ilay vatsin'Andrianalabe ka tsinjaraiko-iombonana. Raha noana tokoa angamba ny vatana dia mivezivezy ny fanahy ka adino hatreo ilay fihavanana toy ny lamba landy fa raha velona itafiana, raha maty ifonosana. Tonga hamitrana ny rovitr'ilay vazimba saingy naleony aloha nitsapa rano. Nanantona mpivarotra iray izy. Nahatsinjo tavoahangin-drano velo Ranokombe ka mba nangataka an'io. Mba omeo rano aho anaka fa dia karakaina loatra izany tendako, hoy ilay lahy antitra. Amidy ireo ry papa fa tsy zaraina, hoy ilay mpivarotra namaly azy. Tsy manam-bola aho anaka fa ny fihavanana no ananako, koa aza dia mijery vola aloha fa ity havanao resy no tsinjovy. Havako taiza koa ianao? hoy ilay mpivarotra niketoka. Anadahin-dreniko ianao sa zanak'anabaviko? Ndeha mandeha any fa tsy misy sahaza anao aty. Dia iny Ranokombe niala maina. Notambesarana alahelo mihitsy ny fony nandre ilay vava tsy ambina ahitan-doza. Dia nanantona tovovavy iray nitana tavoahangy indray izy. Mbola nisy rano teo amin'ny atsasa-manila teo io. Azafady anaka, hoy ilay rangahy, mangetahety kiaky be ka mba omeo izay foinao. Andraso ary aleo hisotro aho dia omeko anao ny sisako. Nitsiky ilay lahy antitra nandre izany. Ny kibo noana tokoa tsy ananan-kambo ary ny misotro rano an-tanam-bady tsy hetaheta fa angolangola. Dia nigoka ary ilay zatovovavy ka notrohany mafy teo ny tavoahanginy mandra-paharitr'ilay rano. Dia natolony ilay mpangataka ny tavoahangy foana nony avy eo. Valin-kasasarako ve dia hozaraiko aminao? Nianjonanjona ery ikalakely nanao dihy mavesatra. Kivy ratsy ihany Ranakombe fa izay anatonana toa nanosi-boho-tanana avokoa. Indrisy fa mateti-pitranga ato amin'ity tanàna ity tahaky ny adin'ny mpivady ny avonavona. Nila nary toky mihitsy ny anao lahy vao tojo trano bongo iray somary nihatakataky ny tanàna. Nisento kely rangahy dia nanantona an'io. Nandondom-baravarana izy ka ramatoa somary efa nahazoazo taona izay no nanokatra azy teo. Mba mangataka rano aho ramatoa na dia kely indray am-bava fotsiny aza, hoy Ranokombe. Ndao ary mandroso e, hoy ilay ramatoa nalefam-pitenenana ka nientaka aravony ery ny fon'ilay lahantitra. Nitsetry indray nefa izy raha nahita tovolahy kely nitsotra tery ambony fandriana. Marary angaha io zanakao io? hoy izy. Eny, hoy ilay ramatoa nanolotra rano iray vera an'ity vahininy. Zafikeliko io hitanao io. Mafy ny ady aty aminay ka ny madinika no mizaka ny tsy eran'ny aina. Velom-panantenana indray Ranokombe nanoloana ity fianakaviana kely tsy nanadino ny fahendren-drazana ity. Nonina ambanin'ny riaka ihany ireo saingy tsy lena. Nogohan-dRanokombe ny rano dia nisaotra fatratra an-dramatoa izy. Fa mialohan'ny nandehanany kanefa dia nilaza izy hoe. Anio, mialohan'ny hodian'ny masoandro dia miakara ianareo mianaka ery an-tampon'ny tendrombohitra avo ery atsimo ery, fa miandry anareo ao aho. Toa teny tsy loa-body tsy hita izay tiany hatongavana izany saingy tsy nisy anteherana toa bozaka izy mianaka fa ny tanora sakafon'omby, antitra sakafom-patana. Hany ka nanao toy ilay zaza very sasak'alina izy ireo ka raha antsoina dia manantona. Vao folaka iny tokoa ary ny andro dia nifantotretan'izy mianaka ka lasa nitodi-doha nianatsimo. Navontony harerahana ny hozape, nomasahan'ny sefosefo ny tenda kely vao tody teny an-tampony samy reraka izy mianaka. Io eny nisy trano kotina mpitoka-monina niteronterona nanoloana ireto lavidia. Nandondona ny ramatoa ka nampandrosoan-dRanokombe. Nony nandao ilay danika andro ka nahazo ny alokaloky ny tafontrano, dia notoloran-dRanokombe rano ilay zaza. Akory hoy ianao ny fahagagan'izy mianaka fa raha vao nitohoka ilay tandroka fotsiny ny vavan'ilay narary dia nisinda toy ny entona nentin-drivotra ny aretina. Faly tokoa ramatoa nahita ilay zafikeliny miramiran'endrika indray ka nisaotra fatratra ilay nahavonjy azy. Rehefa izay dia niantso azy mianaka Ranokombe hiaraka hivoaka aminy. Jereo tsara io tanànan-doza tanànan'Atambo io, hoy izy. Izay rano kely angatahako avy ka tsy fohiny. Raha rano no mahory azy dia aoka ho avy aminy. Nahinjitr'ilay rangahy ny tehiny hanondro ny lanitra dia niantso mafy izy hoe, Any ianao Andriamifono lanitra, tompon'izay rehetra mitsingevana ka andrandrainay ety, miantso ny herinao aho. Voazo Andrianoranora nandatsaka ny andony, tairo Andrianafovaratra hilalao ny faritsony ka horasarasain'ny lanitra. Raha andrindray aho, raha andrindreny, aoka ho tondraka ny tanàna. Po toy izay, nigodina ny lanitra, nihamainty ny rahona, nitsoka mahery ny rivotra ka nanao fiavin-dranotrambo rahorana. Faly ny vahoaka nahita ity sakaiza ela tsy tazany ka tamby saingy niahotra indray ireo nony nahita azy tsy nety nitsahatra ka niakatra moramora. Alohalika, apotope. Tonga teny am-poitra, nihazo ny tenda kely dia nahadifotra nony avy eo. Tsy tanan'izy mianaka ny alahelony nahita ireto mpiray monina taminy taloha natopatopan'ny onja, navadibadiny teo dia nateliny mandrakizay. Ravinkazo nanitsana, ny sisa no ampaniriana. Nanorim-piainana ireo akanga sisa nanamborana ka Nanomboka tany Ankaditokana nakeny Ambatofolo dia nifarana teny Ambohiarivo. Nambinin-janahary tokoa ka nitombo isan'andro toy ny dian'andriana. Ny vilany be tokoa na vaky aza tsy ariana lavitra fa nahitana soa. Dia toy izany ihany koa ireo zanak'Antanavo fa tsy nanadino ilay akany fiaviana. Nony tonga ny andro manokana fahatsiarovana ireo tsy maty fa lasa korazana dia tamy ireo zanaka amam-para nitsidika ilay tanàna lasa farihy. Nony nahoraka ny teo amoron-drano dia nitrembona avy tany anaty rano ireo andiam-boay ka natahotra ny olona. Saingy ity no nahagaga. Tsy vitsy tamin'ireo biby masiaka no niravaka volafotsy toy ny fanaon'ny olona. Izany tranga izany no nahalasa eritreritra azy ireo fa ireo mponina teo an-tanàna ihany ireto no nivadika ho voay. Koa mba hamerenana ilay fihavanana dia nitondrana hena matetika ireo voay ary antsoina hanatrika rehefa misy joro atao. Tompokolahy sy tompokovavy, amin'izao isika miteny izao dia efa lasa toeram-panasinana ilay farihin'Antanavo. Maro ireo milaza fa nahita soa sy fitahiana tao ka raha mety sy mifanaraka amin'ny finoanao dia aza misalasala mitsidika ilay tanàna. Tsy angano tsy angano, tsy arira tsy arira fa tantara tena nisy.